Phosphore no tamintsika rehefa ahazoana vokatra varotra kokoa. Dia mitady izany hoe ahoana ny fomba hiakamoana moa filazan'ny teknisiana azy, mamoaka variété vaovao, karazam-bary vaovao, mba ahazoana miady izany amin'ny tsy fahampian'ny kasinga tamintsika sy ahazoana koa mijery hoe inona no fomba entina mamboly azy, mitantana azy izany, ny type partie culturale, izay no ankapobeny zavatra resahantsika. Ny karazam-bary vaovao dia mbola ao amboarina. Izany hoe misy karazam-bary mahatakatra ny tsy fahampian'ny phosphore eto an-tany, dia tsy fahampian'ireo kasinga hafa amin'ny tany nefa ahazoana mamokatra tsara. Dia misy izany fikarohana hoe ahazahoana maka ny hoe aiza no amin'ny karazam-bary efa misy, misy an'izay marika ahazoana hoe azo ampidirina vary mampiasa an'ilay kasinga tsy ampy amin'ilay tany. Ny tena tanjona izany dia hoe na kely ara ny kasinga ao anatin'ny tany vita ny phosphore dia ihany ny vokatra satria misy ilay karazam-bary mahatady an'izay. Izay ny ankapobeny no zavatra mikasika ity tetikasa ity.